Andininy fahadimy magnaraka koa antsika zao. Entaniko foana anao mba hagnaraka hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ty fandaharana ty fa mahatsara anao ny fagnarahanao azy. Tsy kivy aho magnentagna anao, tsy kivy aho maneho hevitra eto na dia tenenao fa voavidim-bola aza, voatambim-bolan'i Marc Tatandraza. Izaho tsy voatambitambim-bola, tsy voatambitambim-bola aho. Ilaiko ny vola, ilaiko ny vola fa izaho tsy voatambitambim-bola fa entim-pitiavana, terem-pitiavana. Ary mbola ho hitanao zaho indray andro any, mbola hifankahita tsika. Tsy hoe hiady tiako ho volagnina fa ho hitanao zaho raha toa ka izay ny agnaty lohanao hoe voatambitambola. Fa tsy hidirako lalagna izany fa mbola hanamafy aho mikasika an'ireto fanjakana politika mpanao politika ireto. Raha ny faharatsian'ireto mpanao politika ireto no tanisaina, tapitra foana ny lera. Fa ho tanisako eto le faharatsianjareo fa raty ireo olo ireo. Ireto mpanao politika hilatsadatsakadikadin-dandraha reto nanomboka tamin'ny andron'ny fijoroan'ny repoblikana voalohany jusqu'izao. Ewa, dia ny hapotik'i Madagasikara. Ary eritrereto fa i Madagasikara dia tsy nanomboka tamin'ny kely ka niakatra nankany amin'ny fandrosoana izany, hoe niakatra. Fa mihamilentika, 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 mihamilentika ny hiafarany, donc tsy haiko na ho aiza ny hiafarany na ho jusqu'agn'afobe agny, sanatria ny vava. Ary tsy maintsy izay raha mbola ireto dahalo ireto foana no hitondra antsika, ireto amboadia ireto. Nanomboka tamin'io Repoblikana voalohany jusqu'amin'ny Repoblikana fahefatra zao dia tsy nisy tsy nahita mangirana i Madagasikara, nianilentika foana. Zavatra nisy aloha, zavatra nisy indrindra fa nanomboka tamin'ny andro Ratsiraka, eo nanomboka ilay ra, ra mandriaka, sorona. Ary eritrereto fa isaka misy kandida milatsaka eo dia tsy maintsy mipetraka ilay soron'olo, ra mandriaka. Izy io ne ry havana ny tena tsiambaratelon'izy io izao e. Tsy hoe reo olo reo te hiady fa araka le contrat atao am satana foana io, misy contrat atao ao hoe ahoana fa izaho hitondra ao fa omeako rany ho any amin'ny hoe valo valo hoe 80 litre ohatsohatsy 800 litre agny nao an izaho mozo seza, seza angatahina am satana io seza io. Ary izay voasoratra anaty Baiboly hoe, Ary ilay dragona nanome seza fiandrianany an'ny bibidia. Fa tsy nisy bibidia hoe tonga dia nahazo seza zao. Fa tsika vahoaka mifidy io sous forme tsika mifidy io fa raha io fa vita petrapetraka avy any amin'ny aminjareo franc-maçon-draha amin'ny fikambanan'i satana ao. Fa vitanjareo kajikajy ao. Ary misy olom-bitsy abadika io. Io filoham-pirenena mitondra reo saribakoly io. Fa efa zavatra efa vita petrapetraka mihitsy io ao amin'io sokajiny satanika reo, zalahy agent satanique aby reo. Vitanjareo calcul io ary efa vitakanjareo resadresaka amin'ny satana ao mihitsy. Efa misy contrat ary izay tsy mahavita contrat io dia tsy mahazo seza. Io seza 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 zandraha Iavoloha io dia zareo ao. Efa misy dragon be ambany io seza io ao. Mpananty rà foana fa sotroiny misotro rà foana io. Zany tsy lavinareo zany na ino raha ataonareo ahitanareo handanja nareo tsy afa mandanja nareo. Baiboly rangahy efa milaza ny tsiambaratelonareo hoe ary ilay dragon izay milaza hoe devoly satana menarana ela dia nanome seza fiandrianana ny bibidia anay fanjakana. Devoly magnome seza anareo io fa misy contrat fa satana tsy magnome seza an'io foana fa magnome ranao vahoaka io mody entinao am la guerre voatifitifitragna le vahoaka de matimaty fatany de misotro ray satana. Zay zany. Azonao le izy? Tsisy kadakada milatsadatsaka zany eo raha tsy mahazo contrat, tsy manao contrat amin'io satana devoly. Tsy mahalany ny sasany io tsy mahavita le contrat ambony satria ambonimbony le tadiavin'i satana amin'izy io. Raha mandriaka manao sorona vahoaka zany raha ataonareo. Zany tsiambaratelonareo zany. Tsiambaratelonareo mpanao mpitondratondra fanjakana aby ireo zany. Eto aho milaza anareo. Farana hatreto ny tantara ratsinareo. Tapitra ny fahadalanareo hatramin'izay, tapitra ny soronareo ny satana. Ary losifera fa nogadraina. Ho gadrainy devoly io fa vita gadra. Gadra io. Tsisy haneteranareo ra intsony ary tsisy ra ho sotroin'i satana intsony. Ao amin'ny helo ao satana amin'izao voagadra. Gadra da devoly. Zany tsy raha ho hainareo aby zany. Voasoratra agnatin'ny Apokalypsy toko 20 any milaza an'izany hoe nisy anjely avy eny an-danitra nitondra gadra lehibe teny an-tany nisambotra ilay dragona, ilay menarana ela, dia nanidy azy tamin'ny lavaka tsy hita noanoa mandra-pahatapitry ny 1000 taona. Mandritra ny fanjakam-pisorona ho entin'i Martha Razarivo taona io, tompoko, dia gadrainy amin'ny lavaka tsy hita noanoa agny babanareo satana devoly, rainareo igny, le fagnateranareo sorogno igny, gadragny agny izy, dia manjaka ny fanjakam-pisorona 1000 taona, dia miadagna ny vahoaka mandritra ny fanjakam-pisorona, milamina ny fiainam-bahoaka, tsisy intsony le bi, le fan, le. Mpampahory le fahavalo mpampahory. Fanjakan'ny bibidia mpampahory tsisy. Le mpaminany sandoka mpampahory pasiteran-draha jiaby tsy manjary reto aby tsisy. Milamina ny fiainam-bahoaka mandritry ny 1000 taona satria gadra satana, ringana bibidia, ringana koa ny mpaminany sandoka. Milamina ny fiainam-bahoaka. Izany ny zavatra hisy, miomàna aby nareo. Babanareo satana fa gadra. Tsisy hagnateranareo sorogno. Ataonareo hahavita raha mandriaky moa nareo ndra mitoraka ty tsisy vahoaka ataonareo sorogno tsony. Tsisy. Tapitra. Tsisy vahoaka atao sorogno tsony am ndra mitoraka ty. Ary mety izay tsy hahazoanareo seza koa. Tsisy, tsy azo seza nareo. Ary refa agnaty saina, ataovy agnaty loha. Lanio ny volanareo, lanionareo agny, lanio, lanio, lanio. Lanionareo, omeonareo t-shirt vahoaka io. Fahanonareo hanigny vahoaka io. Afahanareo vahoaka mi-propavandy anareo. Fa nareo tsy ho lany. Nareo tsy ho lany zany. Nareo anie tsy ho lany e. Tsy ho lany nareo. Tapitra tantarana ratsy. Efa nambaran'i Daniela mihitsy fa amin'ny repiblikana fahefatra io, hiditra amin'ny fahafahadimy, olomasina no hahazo ny fanjakana. Zany voasoratra amin'ny Daniela ao zany. Daniela milaza an'izany, Daniela toko fahafito agny. Amin'ny andininy faha-14 zay donc. Amin'ny andininy faha-17. Repiblikana fahefatra, hiditra amin'ny fahadimy, ny olomasina nahazo ny fanjakana. Koa fa miomàna fa tsy hisy repoblikana fahadiminareo zany eo. Repoblikanareo potehina alefa any France agny. Tsy manjakazaka eto Mada intsony. Mpanao sorogno vahoaka. Vahoaka io rangaha fa firy millions vahoaka very agnafobe agny. Vahoaka ringany teto Mada zay. Ka izay no fagnentagna fagnambarana fampahafantaragna ho anareo vahoaka, ho antsika vahoaka. Tongava saigna antsika. Ratsy ireo olo ireo. Anao mahita ny faharatsian'i Marc Tatandraza? Anao milaza fa mahita hoe ratsy Tatandraza? Mitakona mangingina. Izay no hafatra zany dia magnentagna antsika rehetra rehetra andao hitodika amin'ny fanjakà mpisorona, andao hifidy fanjakà mpisorona fa io ihany no vahaolagna ho antsika. Izay no hafatra dia misaotra antsika riaby nanaraka izany. Veloma.